Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny talata, fito jolay 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia, valo jolay 2026 amin'ny enina ora maraina. Tombahana hatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, ny eo anelanelan'ny tanjona Bombaomby sy Toamasina ary ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Anio alatsinainy enina jolay 2026 hatramin'ny rahampitso talata, fito jolay 2026 ny any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana. Ary anio alatsinainy enina jolay 2026 alina ny eo anelanelan'ny tanjona Bombaomby sy Vohemar. Hiitatra any amin'ny morontsirak'i Sava izany rahampitso talata fito jolay 2026. Rahampitso talata fito jolay 2026 maraina kosa ny eo anelanelan'i Maroantsetra sy Toamasina. Hitoetra mandritry ny tontolo andro kosa ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Mahazo fampitandremana miloko mena ny any Morombe hatrany amin'ny tanjona Vohimena ary ny tanjona Bombaomby hatrany Vohemar ary fampitandremana miloko mavo ny any Vohemar hatrany Toamasina ary Mahajanga hatrany Analalava. Entanina izany ny rehetra mba hanaraka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bombaomby hatrany amin'ny tanjona Ankotsy, hanorina malefaka ny vao maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, telo hatramin'ny telo faingo dimy metatra. Hahatratra efatra metatra indraindray manakaiky ny tendrony avaratra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Manoro. Hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 50 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Hahatratra telo metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolanaro. Anorina tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsinanana atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 50 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Hahatratra telo metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny morontsirak'i Morondava. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny tolakandro sy ny alina ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Hahatratra iray faingo dimy metatra indraindray. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny alina sy ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Analalava. Miovaova kosa ny fitsokan'ny rivotra ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Anorana tandrifindrahona vitsy manakaiky an'i Nosy Be, indrindra ny alina. Andrahona tsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona Bombaomby sy Analalava ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy metatra any amin'ny tendrony avaratra. Aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra kosa ny any an-kafa.